Dia mahafinaritra ny risi-po ananany satria tsy mora fo tsy mora aina izy ireo satria raha eritreretina hoe ohatry ny tsotsotra ihany ity ping pong ity raha mbola tsy nanao azy fa rehefa tena manao azy tsy maharitra 5 minitra aloha dia efa tsemboka daholo, fa dia izay ny isaorana be dia be an'ireto ankizy ireto fa azo lazaina hoe tena efa vonona tanteraka ny ankizy hiatrika an'izany fifaninanan'ny Nosy izany ary mino aho fa tsy handrarak'ilombe Hindoa izy ireo ary ny firenena malagasy ihany koa dia hoentiny misandratra faran'izay avy. Dia isaorana be dia be an-dry zareo izany, tsy ry zareo re ihany fa na ny mpampianatra sy ny mpanazatra rehetra dia mendri-piderana izy ireo. Izay moa izany tena hoe sambatra. Sambatra satria izay manana minisitra coach manampy anay be dia be, anankitelo. En plus tsy hoe tsy mijery anay fotsiny ry zareo fa manampy be anay, mihaino ny zavatra angatahanay, manao izay azony atao. Tena mahafinaritra, mahavelom-bolo, mampazoto. Izay izany no tena mahatsara ilay fisian'ilay minisitra coach. Ny entraînement anay izany tena tsara aloha ilay izy satria ilay compétition miandry koa efa fantatra hoe ohatran'ny ahoana ny niveau ny ankizy, dia tena ilaina be izany ilay izy, azo lazaina hoe manampy anay ahafahanay mahazo médaille sy hanatratraranay ny objectif anay. Voalohany teny aloha dia fisaorana sy fankasitrahana fa tonga indray ianareo nitsidika. Ataoko hoe indray satria tsy voalohany tsy fanindroany nareo tonga fa nampanantena ianareo hoe tonga isan-kerinandro araka izay tratra ary tena tratra tokoa ilay izy ka faly izahay mahita anareo eto a, tohana ara-moraly, nareo nefa tonga tsy tonga an-tanam-polo fa mbola nanohana koa araka izay tratranareo a, izay tena ankasitrahanay be indrindra ary manantena izahay fa mbola ho eo foana nareo hanohana anay dia fisaorana no atolotra anareo. Izahay kosa dia vonona ny hanome ny maximum araka izay efa nampanantenainay hatramin'ny voalohany. Misaotra indrindra.